Ny prize-money dia nahatratra tany amin'ny 16 millions d'ariary tany prize-money sy ny subvention zany zay nomenan'ny champion dia ambanibanin'izay ny deuxième, troisième, quatrième sy ny sisa. Ny kluba izay indray anjara dia lasa miakatra 40. Mbola tazomintsika ilay formule hoe mandeha phase voalohany dia ny phase de conférence mizara avaratra sy atsimo ka misy kluba valivalo avy. Ny antony moa araka ny efa nolazaina hoe dia eo amin'ny resaka hoe contexte économique sy infrastructure eto Madagasikara izay tsy ahafahantsika aloha amin'izao fotoan'izao manokatra n'ilay fifananana hoe toy ny any Europe hoe tsy maintsy manao lalao mandroso miverina dia manao ny déplacement amin'ny club tsirairay avy. Avy eo miditra amin'ny play-off amin'ity indray mitoraka ity dia ny efatra voalohany isaky ny conférence no miakatra ao anatin'izay hoe play-off izay ka miditra amin'ny ampaefadalana izay tsy mampitovy anazy tamin'ny teo aloha zany miditra amin'ny ampaefadalana ireo ekipa valo ireo dia manao ampaefadalana mandroso sy miverina. Avy eo izay tafiakatra amin'ireo manao manasadalana mandroso sy miverina dia ny lalao famaranana kosa dia amina toerana tokana no anaovana azy. Ny fanamariako amin'ny resaka hoe ampaefadalana sy manasadalana dia tsy raisina ilay baolina maty any ivelany na ny but marqué à l'extérieur fa efa manaraka an'ilay fiovan'ny zava-misy eto manerana ny tantsika ka dia rehefa mitovy ny isa maty ny baolina tafiditra zany anatin'ny lalao mandroso miverina dia tonga dia miditra anatin'ny tir au but avy hatrany. Ny hita fa lesoka zany teo aloha no nezaina ny tediavana vahaolana. Lesoka moa zany dia ny hoe ny hakelin'ny lalao ataon'ny ekipa tsirairay avy dia lesoka faharoa moa zany eo amin'ilay somary tsy ny balance moa zany ny isan'ny kluba isaky ny conférence ka dia natao noezahana ny hevitra rehetra izay nahafahana nametraka an'ireo conférence mba hitovy ny isan'izy ireo. Ireo ekipa 13 tamin'ny taom-pilalaovana farany teo dia notazomina avokoa. Ny antony dia tsotra be tsy vita hatramin'ny farany ny phase de conférence noho ny Covid-19 tamin'ny heritaona sy ny restriction amin'ny déplacement isaky hoe entre région dia tsy nahafahan'ny match maromaro nototosaina 7 teo zany tsy vita. Na izany nefa ny ekipa efatra nanao play-off tamin'ny heritaona dia teto Analamanga avokoa ka nahafahana namarana izay. Teto Antananarivo moa zany tena izy dia nahafahana namarana ny fifaninanana ka nahazoantsika ny tompon-daka. Tazomana zany izy 13 dia ny ampiny roa tany amin'ny division faharoa dia ny AS Analamanga sy ny JFC Capricorne. Ary ny 14 moa zany dia fangatahana teo anivon'ny Ligue Paritra ny baolina kitra izay mpikambana eo anivon'ny fédération malagasy ny baolina kitra moa zany ny ahafahana mampiditra ny ekipa tompon'amboara hanao izany fifaninanana izany rehefa nidiniana moa zany le izy araka ny teboka rehetra nyresahana teo dia nomena fahafahana ny izay ekipa izay zany hiditra ho ekipa 12 ho anatin'ilay fifaninanana. 5 napetraka ihany kosa nefa satria io club io dia mbola eo ampiandrasana ihany koa ny sazy izay eritreretina ho azony taorianany hoe nijanonany tamin'ny ireny fifaninanana afrikanina ireny dia miandry ny valiny avy any amin'ny CAF raha toa moa zany ka hoe tsy misy izay valiny izay noho ny antony maro dia mitoy ny fifaninanana ho an'ny CFFA anivon'ny Orange Pro League. Raha toa kosa nefany ka misy ilay suspension ho an'ny CFFA ho an'ny lalao any Erinany
Amin'ny CAF dia tsy maintsy hoajanona ihany koa ny fandraisan'ny anjara eo anivon'ny Orange Police satria tsy maintsy tandrovana ny intégrité les compétitions amin'izay fotoan'izay. Tokony kosa nefa ka hoe mandritra ny fifanana zany no misy an'izay hoe fialana izay dia mi-appliquer ny anaty règlement de compétition fotsiny hoe inona no zavatra miseho amin'izay fotoan'izay. Zay ndreny ny CFFA dia nomena fahafahana izy aloha hanomboka an'izy io ho valo isaky ny conférence fa ny sanction ny intégrité ny compétition no tandrovana voalohany indrindra dia eo tsika miaraka mijery ny sanction hoe manahoana miara mahita tsika mbola tsy notifié ny CFFA mbola tsy notifié ny FMF mbola tsy notifié dia eo tsika miaraka mijery anazy eo. Champion tamin'ny ty saison ty ny prize money dia nahatratra tany amin'ny 16 millions d'ariary tany prize money sy ny subvention zany zay nomenan'ny champion dia ambanibanin'izay ny deuxième, troisième, quatrième sy ny sisa. Io zany araka ny lazaiko teo hoe rehefa ny vola zay azon'ny ny CFEM dia analana ny charge dia avy eo zay mijanona eo dia zaraina ho an'ny club tsirairay avy. Tamin'ny ty tampilalaovany ty efa tany amin'ny 60 millions d'ariary mahery tany ny resaka subvention prize money fotsiny ho an'ireo ekipa ireo raha ny compétition fotsiny resahana. Ny subvention dia itovizany rehetra montant itovizana amin'ny prize money voalohany mahazo ny anjarany faharoa mahazo ny anjarany fahatelo fahaefatra. Ireo ny club manao zay hoafany anatin'ilay fifanana ny zavatra tsara fantaritsika dia ny club ny baolina kitra na iza maneran-tany dia déficitaire foana tsy mitovy fotsiny hoe déficitaire amina ohatriny hitantsika ny CAN FC Barcelone na fa na Real Madrid ihany koa na Chelsea na Manchester United na Paris Saint-Germain dia déficitaire foana. Ny antsika eto dia miezaka arak'izay azo atao manome fahafahana ny club tsirairay avy hivelatra tsikelikely. Rehefa misy ny fahafahana manome fanampiana ny club dia manome hatrany ny CFM. Tena anatin'ny objectif ny CFM mihitsy zay hoe professionnalisena ny mpilalao ny mpandray anjara fototra zany anatin'ity fifananany ity. Efa misy moa fiara-miasa miaraka amin'ny CNAPS ahafahana mijery hoe inona ny tena statuan'izy ireo satria misy ny fanampiana izay ho ataon'ny CNAPS eo amin'ny ataontsika hoe fiarovana ara-tsosialy sy ara-medikaly ny mpilalao. Izany no anisany mitarika ny CFM mangataka an'ireo club tsirairay avy ireo mba ametraka ny mpilalaony ho professionnel ho matianina ka ny baolina kitra ery ihany no hoe ataontsika hoe asa izay hiveloman'izy ireo. Sarotra no mandainga hoe toy izay daholo ireo club rehetra ireo fa misy kosa nefa ny club izay efa mametraka an'izay rafitra izay dia ny tanjona zany dia izay club rehetra miditra anatin'ny Pro League afaka taona vitsivitsy eo dia professionnel daholo. Ny tampilalaovana 2024 2025 dia hanomboka ny sabotsy fahaefatra ny volana desambra izao. Misy lalao valo zany isaky ny faran'ny herinandro journée faran'ny herinandro 7-10 desambra, janoary, febroary, martsa. Izay no anaovana ny de avril lalao mandroso miverina avy zany ireo ekipa valo isaky ny conférence dia avy eo miditra amin'ny volana mai sy juin ary juillet nanaovana ny play-off quart de finale demi-finale aller-retour dia avy eo finale dia miaraka amin'ny compétition hafa izay apetraky ny FMF ihany koa toy ny coupe nationale nafana mandrindra izay faraparan'ny saison amin'ny herintaona izay.